I Hamana sy i Satana. Izany no jerevantsika indray amin'ity androany ity manasanao aharitra amin'ny farany. Raha tafahoana dia mihitsiki, ary raha tafahoana dia andefa mpiaraba ihany koa. Miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy ilay tompontsika, ilay mivimina sy miaro antsika indray amin'izao maraina izao. Ny fiadanan'ny tompony tononona mandrakariva ho anao sy ny ankohonanao. Andeha ary araka ivavaka milohan'ny andiniantsika izao ten'Andriamanitra izao. Rainay any an-danitra, misotranao indray izay no ny tombon'androm-pahavelomana izay omenao anay amin'ny ity maraina ity, araka andinika indray ny teninao. Misaotra ny amin'reto mpiaino maro be dia be reto, mpiara-mandinika ny teninao maro reto. Irinay Tompo, mba ho fanahy iray dia ny fanena masina no hampianatra anay ny teninao. Mamela ny tsy fahatateranay noho ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Iamana sy Satana. Iza moa Iamana? Eo no jerevantsika ny voalaza amin'ny Estera 3. Estera 3 ka ny 1. Hoy izy hoe, rehefa afaka izany zavatra izany, dia nasandratry i Aserosy mpanjaka Iamana, zanaka Medoda Agagita ka nomeny voninahitra ary ny seza nataony teo alohan'ny mpanjaka rehetra izay teo aminy. Iamana, lehilahy anankiray mendrikatsa, memboninahitra, ary Iamana dia tena lehilahy anankiray nangetaheta voninahitra sy fahefana. Ary hitantsika amin'ny tantara izany toy zavatra izany amin'ny 2. Ary ny mpanompon'ny mpanjaka rehetra izay teo ambavadin'ny mpanjaka dia nandohalika sy niekohoka teo an-tenan'ny Iamana, fa izany no didin'ny mpanjaka. Izay rehetra mahita ny Iamana dia miekohoka sy miandohalika, satria olona ambony andriana rehetra izy. Fantatsika tsara ny zavatra mitranga fa tahaka n'izany koa Losifera. Ao amin'ny bokin'ny Ezekely 8 sy ny Isaia 9 dia ahitantsika ny fitoviana misy eo amin'ny Iamana, ilay lehilahy ratsy fanahy fa avaly ny vahoaka ny fidian'Andriamanitra, lehilahy maty moninahitra, sy Losifera izay maniry mandrakariva ny aka ny fahalehibiazan'Andriamanitra. Iamana, fantatsika tsara ny zavatra niseho, fa tena nankahala ireo vahoakan'Andriamanitra satria tsy nety niekohoka tamin'ny Amana. Izao voalazany Estera 3 2 tapany fara manao hoe, fa Mordekay kosa tsy manety nandohalika na niekohoka. Dia hoy ny mpanompon'ny mpanjaka izay teo ambavadin'ny mpanjaka tamin'ny Mordekay hoe, nahoana ianao no mandika ny didin'ny mpanjaka? Ary mpiara-midinika namana, tsy nety niekohoka teo anatrehan'ny Iamana Mordekay satria fantany fa Andriamanitra irery ny mendrika ny fiankofana. Tsy misy olombelona natao hiankofana sy andolena, fa Andriamanitra irery ny mendrika an'izany. Jesosy ilay havana mahavitra, Jesosy ilay nandony sanda ny hanavotana antsika, izy ny mendrika ny fiankofana rehetra. Ry mpiara-midinika namana, ny fitiavan'ny Satana fatratra ny fahefana sy ny fiankofana, io no niteraka ny toe-javatra sarotra teto amin'ity tany ity. Ary mbola izany koa no zava-tsarotra farany asa ianjady amin'ity olombelona ity, taranak'olombelona ity amin'ny andro farany, amin'ny fiankofana io. Amin'ny Apokalipsy 7:10 ahitantsika ny tantara, tsy manam-potoana moa tsika andinihana izany androany. Fa ao no ahitantsika ny olana farany dia ny resaka fiankofana tahaka nataon'ny Iamana tamin'izany fotoana izany. Tsikaritry Iamana ary, fa tsy nety nandohalika teo anatrehany, tsy nety nanaiky ankohoka teo anatrehany Mordekay. Inona ny vokany? Tezitra izy, ary dia nanapa-kevitra izy fa
andringana reo mpiray firenena rehetra amin'ny Mordekay. Tsy Mordekay rery natezitra azy, fa ny mpiray firenena tamin'ny Mordekay rehetra no ahitantsika an'izany. Ny mpiara-midinika namana, nanambara mantsy Satana fa manana zo amin'ity zao tontolo izao ity izy. Saingy manohitra ny fiambono manana fahalebiazana farany tampony sy ny voakan'Andriamanitra mijoro ho matoky izay mitandrina ny didiny. Na dia eo aza ny fiambono Satana hoe azy ty zao tontolo izao ty, ny vahoakan'Andriamanitra izay mitandrina ny didin'Andriamanitra sy finoanan Jesosy kosa dia mijoro matoky tsy ekoaka amin'ny Satana. Rehefa anjary antony manokana hifandranana ary fifankofana io dia mitranga ny faninjehana eo amin'izao tontolo izao sy ny vahoakan'Andriamanitra. Ary mpiara-midinika namana, te ilaza amintsika tsirairay avy dia ampahery antsika fa mila mijoro tahaka ny Mordekay isika tsirairay avy. Tsy nety ny ekoaka Mordekay. Mila lehilahy sy vehivavy tsy azo vidiana Andriamanitra. Mila lehilahy sy vehivavy mijoro mandrakariva ho matoky azy Andriamanitra tahaka ny Mordekay. Hitantsika ny fiafarany tantara fa ilazaiko aminao sahady teny izao, fiafarana tsara ny fiafarany tantara satria iamana ilay saika andringana ny mpiray firenena Mordekay no indro ankehitriny indray nahantona teo amin'ny hazo. Raha lasana baba malala, Jehova no hiady fa isika angina. Samy mahery manita izao tontolo andro izao hivavaka isika. Andriamanitra ray be fitiavanao, tena resy lahatra izahay fa ianao no miady ho anay. Ampio ary izahay mba hijoro mahatoky amin'ny fanomponanao. Ka na inona na manahoana toe-javatra ao alohanay ka hisarian'ny Satana anay tsy hifantoka aminao, dia ho kosa ny fanena masin'Andriamanitra no hitaritarana anay ka izay rehetrarehetra reto dia masamy atoky mandrakariva hijoro anao hatramin'ny farany. Dia mitahianay mandritra ity tontolo andro ity. Nara Jesosy. Amen.